Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata, 17 mey 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia, 18 mey 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Cap d'Ambre. An'onjabe na herin'ny ranomasina, avon'ny onja, roa hatramin'ny 2,7 metatra. Isan'ny rano madinika avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina. An'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka ny tapany avaratra, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tendrony atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, avon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, avon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,6 metatra ny any amin'ny tendrony atsimo noho ny alon-drano vaventy avy atsimo na atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Ho latsaky ny iray metatra kosa ny manamorona ny melaky. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indrindra ny maraina. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, avon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko, mety harahina tandrifin-drahona ny alina. Hiovaova ny fitsiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap d'Ambre. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, avon'ny onja, latsaky ny 4,6 metatra.